Lanonam-be goavana no karakarain'ny Meda Consulting ho an'ny mpankafy ny mozika mafana, ny alatsinain'ny Paska ho avy izao etsy amin'ny Coliseum etsy Antsonjombe. Ankoatra ilay artista afrikana Dany Angombo dia hisy ihany koa ny fandraisana anjaran'ireo mpanakanto malagasy hanafana ny sehatra. Ny alatsinain'ny Paska moa izany fety goavana be ao Antsonjombe toy ny mahazatra antsika isaky ny taona dia indray mitoraka ity. Media Consulting zany nanolotra fety goavana be ho antsika rehetra rehetra ka zany Tence Mena zany anisany mandray anjara amin'io fety goavana be io dia ao misy artiste afrikana, artiste kalazala afrikana zany no tonga ao dia zay zany artiste malagasy miaraka mifety amin'ny aminareo rehetra rehetra ary mamoaka zay talenta anananay koa zany. Efa be dia be zavatra nomaninay ao amin'ny Tence Mena, zany hoe efa hitanareo any moa reny hira vaovao reny, troisième album an'ny Tence Mena reny dia zavatra vaovao be no andeha asehonay amin'io, zavatra mbola spectacle tena mise en boite tena mbola vao vaovao mihitsy avoakanay ao Antsonjombe zay mamoaka an'io mise en boite vaovao zay noforoninay, concept vaovao hoentinay amin'ity taona ity dia fety zany raha iarahantsika rehetra rehetra io ka dia ho tonga ao koa zany ao daholo ny artiste ankafizintsika, Jerry Marcos, Farah John's, Simon Da, Tence Mena zay manatrika anareo zao miaraka amin'ny artiste Dany Angombo. Ny fandaharam-potoana moa zany araka ny nandaharan'ny zareo mpikarakara, manomboka maraina zany ny fandaharam-potoana dia efa misy zumba ao, dia ho antsika rehetra rehetra koa zany sady afaka manao fanatanjahantena moa zany zumba zany e, no mandihy no miala sasatra, manomboka maraina io mandra-pahaviany tsofotra zany ny masoandro, zay zany vao tapitra ny fetintsika. Ka ao ahitantsika fialan-tsasatra, fialam-boly rehetrarehetra ao anatin'ny Coliseum io. Fety be io ary raha mbola fety tsisy karaha io koa fa zay moa zegny zao ty hitanareo force jiaby fa vita zegny ny préparation, fahomanagna zegny fanomanagna efa ela be io fety io ka. Amin'io zay agnaboaka talentanay, agnaboaka mazaizay mbola tsary fahitanareo hatramin'izay Tence Mena en force amin'io miaraka amin'ny artiste namako jiaby, miaraka misaoma, miaraka midôla ke magnaraha antsika jiaby fa aza magnano tara fa ao no misy raha amin'io.